ry avana malala amin'ny tompo ampifaliana lehibe no entina mandroso ato anatin'ny tokantranontsika amin'ity fotoana mahafinaritra be zay fa ny fanomezantsika moa zany anarahana ny toy ny fandarana zay narahantsika teto tamin'ny andron'ny omaly iny mahalina satria fianarana baiboly no ataontsika eto fianarana ny tenin'Andriamanitra ary nanomboka tany amin'ny Genesis toko voalohantsika ary eo amin'ny toko faefatra tsika zao misy amintsika atao anatin'ny tokantrano ato no nametra-panontaniana makasika ny Genesis hoe ahoana ny am'izao fa misy fotoana zay amalina ireny fanontaniana zay nalefantsika tamin'ny kisoratsoratra maro isan-karazany ireny fa dia toizantsika ny fandarana aloha dia isy fotoana pasteur mety hoe ny faraparan'ny herinandro na takan'izany no amalintsika ny fanontaniana zay mety mahalina ny olona atao anatiny ity tokantrano ity raha misy moa zany ny fanontaniana tianao apetraka dia azo adinoina foana ny mandefa azy amin'ny alalan'ny 033 24 543 06 sy ny 034 04 149 34 reo numéro roa reo no ahafahanao mandefa an'izay kisoratsoratra zay 033 24 543 06 sy ny 034 04 149 34 miarabanao ihany koa ny tenako pasteur Ertina zay hitondra ny fanetanana amin'ny ankapobeny eto amin'ity fahitalavitra namonjam-peo ity manona fiadanany tombo amintsika menakavy tompoko dia inona pasteur to fa afinaritra ny fiarahana eto androany ivavaka tsika aloha tsy aivina foana fa ny rehefa hoe mivavaka zay dia tsy fombafomba akory ny mivavaka fa ny vavaka no afahantsika mifandray amin'Andriamanitra misy zavatra maromaro zay afahana mifandray amin'Andriamanitra dia anisany ny vavaka eo ny teniny eo ny vavaka eo ihany koa amin'ny alalan'ny mpanompony sy amin'ny alalan'ny mpaminaniny fa ny tena zavatra ngezabe aloha zany dia hoe ivavaka ka raha vao miresaka vavaka tsika dia lao an-tsainao mihitsy ny hoe fombafomba mpivavahany ty zavatra ty fa tena resaka atao amin'Andriamanitra mihitsy araka ny tenin'ny Jesosy Kristy tompo any amin'ny bokon'ny Jaona toko 10 manao hoe fa raha misaraka amiko kosa ianareo dia tsy mahay manao na inona zany hoe raha ohatra ka misy ny fisarahana amin'Andriamanitra dia tsisy na inona vita izy ny tompon'ny aina izy ny tompon'ny fitepon'ny fotsika ary izy no namorona n'izao rehetrarehetra zao ary azo ny foanana zay efa nataony ary azo ny ataony ihany koa zay tsy mbola misy ka dia ivavaka tsika tompoko amin'izao fotoana zao mialohan'ny idirantsika ao anatin'ny fandarana manaraka Andriamanitra raiko tsara indrindra zay ny an-danitra misaotra anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy nomenao anjara fitenenana hitoro ny filazantsara-nao eto amin'ity fahitalavitra sy onjam-peo ity amin'ny anaran'i Jesosy za manonona ny fitahiana sy ny fahasoavana manonona fanafahana ho an'ireto olona zay mandre olona mijery an'ity fandarana ity za manokana dia manonona ny famonjena ho an'ny olona tsiraray avy ary dia ianao Andriamanitra no anokatra ny fonay anokatra ny masom-panahinay anokatra ny sainay ary anokatra ny tova rehetrarehetra ao anatinay mba hitoeran'ny teninao mba ho tahaka ny ireo mpino kristianina tany bery tamin'izany fotoana zany zay nazotona andinika ny tenin'Andriamanitra na marina zany na tsy dia tsara loatra ny toe-panahiny izy ireo noho ny ireo mpino zay nalaza tamin'ny Tesalonika hoy ny voalazan'ny tenin'ny soratra masina irao ny fanahinao masina hitaridalana na eto tompo ary za dia manona fanafana sy fanasitranana ho an'ny marary ary fifaliana ho an'ireo malahelo famonjena ho an'ireo zay voafatotra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy misaotra indrindra tompo amen eny tompoko ho fitopitianiko hoe le pasteur ny lesontsika tamin'ny farany teo Genesis toko faefatra ny andinin'ny faefatra dia hoy ny soratra masina fa nitondrany Abela kosa ny voalohateraky ny ondrony dia zay matavy ary Jehova nankasitraka ny Abela mba amin'ny fanatiny fa kaina mba amin'ny fanatiny kosa tsy mba nakasitrahany dia tezitra indrindrika aina sady nanjombona ny tarehiny sokajin'olona anankiroa sokajina fiangonana anankiroa ireo fisehoan'ilay hoe kaina sy Abela satria atao anatin'ny baiboly tokoa dia mahagaga fa misy ny atao hoe ondry sy osy misy ny virginy 10 andro sy ny virginy 10 adala misy eto ihany koa ny kaina sy Abela
dia misy ny akasitrahana fa misy ny tsy akasitrahana. Raha jerentsika ny soratra masina dia nahatonga n'Andriamanitra tsy nankasitraka anikaina mazava ho azy dia lay toepo sy le toetsaina misy fialonana ny rahalahiny, fankalana ny rahalahiny, fanaovana tsinotsinona ny rahalahiny. Ary zay indrindra nahatonga ny Jesosy Kristy tompony teny fa na iza mitezitra amin'ny rahalahiny dia mpamono olona, na iza miteny amin'ny rahalahy manao hoe foky lahy dia mendrika hoe lohana any amin'ny sinedriona na any amin'ny elo sy ny fahaberezana mandrakizay. Ary zay ihany koa natonga Jesosy ny teny manao hoe raha mahatsiaro ianao fa manana alahelo aminao ny rahalahinao dia mandehana aloha ataovy zay havanana aminy, zay anao vao manao ny fanatitra. Ka hita zay toetra ratsy tao amin'ny kainy zay nefa mba nitondra fanatitra ihany koa izy dia tsy nakasitran'Andriamanitra ny fanatitra zay nataony. Iabela mba mifanatiny koa dia nakasitran'Andriamanitra satria voalohany indrindra lay toepony Abela dia tsisy toepo mety tsara velatse fa tena tiany io rahalahiny io izy, tena tao am-pony io rahalahiny io, tian'ireo ray aman-dreniny izy. Ary tsy nisy olona nananany Abela alahelo teto ambonin'ity tany ity. Ary tamin'izany fotoana izany dia hita tamin'ny zavatra nataony satria ny toepo dia mivoaka amin'ny zavatra ataonao ety ivelany. Dia hitantsika tsara fa ohatsy izy ny baiboly hoe ary Abela dia nitondra ny ondry dia izay matavy nataony fanatitra ho an'Andriamanitra. Raha ny marina mory havana ataon'Andriamanitra iny na fanatitra, ataon'Andriamanitra iny na hoe fanatitra matavy zany. Zay ny volazany any amin'ny Salamo 5:5 izay manao hoe raha mbanao na any eo izy tsy angataka any aminao anany voromanidina, anany azan-drano anatin'ny ranomasina, anany biby diany anala ka tsy angataka aminao mihitsy fa le toepony Abela nanome an'le izy dia nakasitraka Andriamanitra. Ary zay toetra zay ry havana no tokony toepo ananantsika kristianina satria misy fotoantsika miantso an'Andriamanitra hoe taio ahy tompo, ambino ny arabolako hoe nasoavy Andriamanitra nahoana ampino any efa miaina ao anatin'ity fantrany ity. Dia nio tsara ny toeponao sy ny zavatra mba fihetsika eo anatren'Andriamanitra rehefa manao an'ireny fanatitra ireny satria mandrakariva atao anatin'ny baiboly pasteur Ertina misy lakile andao ny zavatra rehetra. Raha no délivrance ny olona anankiray, ny lakile ny délivrance dia ao anaty vavaka sy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo. Raha ohatra misy olona anankiray ataoko hoe hiditra ny landritsika dia ozy izy ny tenin'Andriamanitra zay tsy manam-pahamasinana tsy ahita ny tompo. Fa raha ohatra ianao iaina ao anatin'ny fitain'Andriamanitra indrindra ao anatin'ny tontolona arabola dia ao anatina fafolo-karena sy fanatitra, zay no anisan'ny lakile. Zany hoe samy manany lakileany daholo ny zavatra rehetrarehetra ato anatin'ity tenin'Andriamanitra ity. Ohatrohatr'izay pasteur ny fametrim-pitianatsika ny lesitsika momaly fa dia hotoizako aloha ny vaky teny eo amin'ny Genesis 4 ny andehan'ny fahasivy sy ny andin'ny fahavalo sy ny manaraka. Ary kaina ny teny tamin'ny Abela rahalahiny ary no nitany an-tsaha izy mirahalahy dia nitsanga ny kaina nanatona ny Abela rahalahiny ka namono azy. Ary hoy Jehovah tamin'ny kaina, izahay Abela rahalahinao. Fa hoy izy, asa mompitandrina ny rahalahiko va? Ary hoy izy, inona no nataonao? Ny feon'ny rahalahinao mitaraina amiko avy amin'ny tany. Feon'ny rany rahalahinao mitaraina amiko avy amin'ny tany. Ary ankehitriny dia voaosina anao hiala amin'ny tany honenana zay nivava hitelona ny rany rahalahinao lalatsaka amin'ny tananao. Raha miasa ny tany ianao dia tsy mba havokatra manao intsony izy. Ho mpanjenjena sy mpirenireny eny ambonin'ny tany ianao. Dia hoy kaina tamin'i Jehovah, lehibe ny valiny eloko mihoatra anao zay zakako. Indro efa noroanao hiala amin'ny tany honenanao androany dia hijery ny tavanao ary ho mpanjenjena sy mpirenireny eny ambonin'ny tany. Ka na iza ahita dia mono ahy. Ary hoy Jehovah taminy, noho izany na iza mono any kaina dia hovaliana fitoena izy. Ary Jehovah nanao famantarana ho any kaina mba tsy hisy hamono azy zay rehetra hita azy. Ary kaina dia niala teo anatrehan'i Jehovah ka nonona tao amin'ny tany Noda tandrifiny Edena. Ia zava-dehibe zay pasteur, izay indray no lesona alaitsika tondroany pasteur mahakasika ny ity fianarana baiboly ity. Izy ity moa pasteur tena mbola ho lava kanefa mahafinaritra ho haitsika ity baiboly ity ry havana, tena ho haitsika ity fa dia ny any an-tanana anao dia etany ny havana, etany ny fianakaviana, ny mpiray tanàna, ny mpiara-mivavaka anaraka hatrany ity fianarana baiboly
eto amin'izao fahita lavitra syna radio zay hoenony retolo reto paster de etany ny fianakaviana satria tena tombotsoa anretolo reto paster ny atongavan'izao fandaran'izao maimaim-poana ato anatin'ny tokantranony ny makasika an-tantarany kaina sy abela no fandehan'ny tantara eto efa ny anaratsika lalina de lala paster hoe abel ikaina de nanana problème mombana fialonana ary izay fialonana nananany sy notehiriziny kaina izay no nitarika azy hamoniny ralahany izay no natonga ny baiboly paster laza manao hoe manana fadiovampo fa zay madioampo no ahitan'Andriamanitra zay natonga baiboly laza manao hoe tezera fa aza manota ary aza atao tratran'ny masoandro miletika ny fahatezeranao fa io lolo-po miotrika ao anatinao io fialonana miotrika ao anatin'ny olona raha io paster io valy faty miotrika ho amatsy anao ao anatin'ny olona io de taky ny atodina mena rana io taky ny atodina mena rana zay kotrehana fa rehefa mivoaka eo tonga de mena rana ka ikaina nanana an'izay fialonana zay ary tsy mba nitady lalaky voana tao anatin'le fialonana fa notehiriziny tao anatin'ny tao le fialonana paster tofo ary natonga azy nanavita action tena grave be mihitsy tena grave be naminony ny rahalahany hatramin'ny farany izay no lazaiko anareo ry havako malalako baiboly de nilaza foana manao hoe manahana fadiovampo avy tsoro ny fonao aza manaiky hotazon'ny fialonana ianao fa atonganao anaonao foana io fialonana io atonganao anaonao foana io lolo-posy valifaty io atonganao anao zavatra tsy tokony vitanao io lotom-po rancune lolo-po anananao io atonganao avita action grave be io raha io tazonao ozy izy ny soratra masina amin'ny Kolosiana toko 7:9 eto hoe fankehitriny esoriko zao rehetra zao fahatezerana fiafonafonana lolo-po fitenenan-dratsy teny mahamenatra avy amboavanareo zany hoe izy tena esorina mihitsy paster ongotana ao anaty zay lolo-po fialonana fahatezerana avinaviny zay satria araka ny teninao teo hoe mahatonga ny olona anankiray mety anaonao foana tahaka ny kaina ny fitehirizana zay lolo-po zay ny tena grave paster satria ikaina tsy nahita lalaky voana tao anatin'le lolo-po sy fialonana tehiriziny tao ny afaratra any amin'ny famononany ralahany ny zavatra nitsanga de nitsangana ikaina ozy ny voalaza ny baiboly eto de namono any abela ralahany zao nefa zavatra nitsanga amin'ny andehan'ny fasify paster ary hoy Jehova tamin'ny kaina izay abela ralahanao fa hoy izy asa mompitandrina ny ralahako fa ary hoy Jehova inona no nataonao ny feoan'ny rany ralahinao tsy ndreny tsara paster ny feoan'ny rany ralahinao mitarainamiko avy amin'ny tany ary ankehitriny de voaoziny ianao hiala amin'ny tany honenana izay ny vava hitelona ny rany ralahinao nalatsaky ny tananao eto paster dia voalazan'ny baiboly fa misy zavatra miteny ary miakatra eo anatren'Andriamanitra hoy ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra eto hoe andiny favola ny feoan'ny rany ralahinao ny feoan'le raha ny ralahinao de mitarainamiko avy amin'ny tany paster tena zava-doza grave be ny mandatsaka ain'olona na mifomba mivantana na mifomba ankolaka azanao grave be eo anatrehan'Andriamanitra ny mandatsaka ain'olona na mifomba mivantana na amin'ny fomba ankolaka indrindra paster ain'olona tsy manatsiny olona tsy manatsiny tena zava-doza eo anatrehan'Andriamanitra zany hoe tena mamono olona izany paster tofo misy na mivantana hoe mantsy anao na ankolaka le mivantana de ohatreo paster
le mivantana de le mandatsaka rahan'olona loatra hoe manindro nantsy mihitsy mitifitra mibasy de tena mifamonina mivelesina mifanoto mihitsy le olona indrindrandrindra ho amantsana hoe olona tsy manatsiny na tsindrominao aminantsy le olona zay le toe mivantana de tena hitanao mihitsy ny rahan'le olona hoe milatsaka eo de maty le olona fa anakiray koa le hoe ankolaka indirect de mety an'le hoe vokatry ny nataoko de maty mihitsy le olona azonao vokatry ny nataonao mety sanatry ny vava nalainao ny vadiny de narary fo izy de ino no nitarika ny fahafatesana zay le hoe famonona ankolaka mety ho sanatry ny vava nangalarinao ny taniny dia nefaratra fahafatesana mihitsy le olona narary fo mety sanatry ny vava naodinao izay karama tokony ho azy nanaovanao ny tsirariny izy nanaovanao ina moa izy ty fanararotapahefana izy izay nitarika azy mihitsy ho amin'ny fahafatesana izay pasteur lay atao hoe namono olona ka io rahan'olona io pasteur de misy fotoana mitaraina eo anatren'Andriamanitra mitaraina eo anatren'Andriamanitra atao amin'ny bokyny Jakoba misy an'iny ten'Andriamanitra iny ane pasteur ratsy diso Jakoba misy an'le hoe ianareo mpanan-karena de Jakoba toko fadimy vakeo ane pasteur ianareo mpanan-karena mitao manisy mitratratratrano no ny fahoriana zay fa manjoa anareo ny arenanareo efa simba ary fitafianareo fa lany kalalao ny volamena sy ny vola fotsonareo de efa arafesina ary ny arafesiny dia hovavolombelona iampankanareo sady andany nofinareo tahaka ny afo efa namory arena amin'ny andro farany anareo indro ny karaha mampiasa mijinja ny taninareo zay azononareo de mitaraina ary ny fitaraina mijinja de efa tafita tamin'ny sofiny dy tompony maro zay indro ny karaha mampiasa ny jinja ny taninareo izay azonareo de mitaraina ary ny fitaraina mijinja de efa tafiditra amin'ny Jehova tompony maro misy zavatra anakiroa tafiakatra eo anatren'Andriamanitra pasteur ny fitaraina ny olona zay ampijalinao de ny rahan'ireo olona ireo zay ampijalinao ka raha vao miakatra eo anatren'Andriamanitra io fitaraina ny rahan'le olona io de zao ny volazan'ny baiboly eo amin'ny andiny faraika amby folo eto amin'ity Genesis 4:11 ity ary ankehitriny de voaozony ianao hiala amin'ny tany honenana izay ny vava hitelona ny raha ny rahalahinao nalatsaky ny tananao raha miasa ny tany ianao de tsy mba avokatra ho anao intsony izy ho mpanjenjena sy prendreny ambony tany ianao nisy sage femme ohatra zao pasteur raha sage femme ny tena problème an'izy io zany de tsy hoe sage femme mampapiteraka fa mpanala zaza de be da be mihitsy zany ohatra hoe sanatry ny vava zany pasteur hoe le vehivavy reny iny izy ty manala zaza de alana le zazakely sanatry de alefany anaty WC izy ianina zany sanatry ny vava mampalahelo be moa na mitantarany izy ary na alefany eo anaty lavaka alefany eo anaty lavaka de alefany anaty sanatry zany anaty WC zany zazalana rehetrarehetra zava-nisy zany taty oarina pasteur efa le bebe izy efa tsy nanao an'le asa tsony tena lasa-dala ary nampalasa-dala azy ozy izy anao maheno feonjazakely fony izy feonjazakely mitomany andro manalina zany tsy apaka ao atsofony ao an-tsainy le feonjazakely mitomany feonjazakely oe natao ny fitsaboana rehetrarehetra natao ny alanenina rehetrarehetra natao ny vavaka fa zany foana ny reny andro manalina ary tsy mampahita tory azy feonjazakely mitomany ay rehefa tena nodoniana zany pasteur de zao ny fitaraina an'ireo zaza zay nalatsa an'ireo ny rahany izay novonona zaza tsy manatsy ny novonona ireo de tena tafiakatra eo anatren'Andriamanitra ary tonga Andriamanitra amaly ny fahotany tonga Andriamanitra amaly ny adalany de mahatonga azy tena hoe efa tsy nanao an'le asa tsony izy tateorina pasteur tsy nanala zaza tsony fa saingy io zavatra io de tena mitambesatra ho aminy ao amin'ny andro manala mitaraina ny rahan'ny olona zay nalatsaky le sage femme io raha sage io ary zany pasteur ny mahatonga na fiainana olona sasatsasany izay tena mitapina mihitsy ny lalana rehetrarehetra hatramin'ny taranany hatramin'ny taranany pasteur
misy karazana olona tena potika mihitsy ny taranany de maheno fotsiny izy ny lazany sisa hoe zany dadabe anay zany o tena olona nanakatao be nanakarena be taty amin'ny tanàna nanana tambary be firy anazy daholo ny tanykininina rehetra anazy ny zao tena nanakarena izy nanakatao nanakarena kanefany ilay arena azon'le dadabe pasteur de arena azo tamin'ny fandatsahana ran'olona arena azo tamin'ny ala herin'olona satria izy mba nanana toerana ambonimbony kely mety ragova ny toerana nisy azy tamin'izany fotoana zany na olona ambonimbony kely mba nananana ny maizy azy tao amin'izany tanàna tamin'izany de nampijaly olona mety nangalatra fananan'olona de nisy olona tapaka lalany raha mihintsy tamin'ny nangalarinao ny fananany nisy olona tena narary fo mihitsy ary matao anatin'ny areti-po tamin'ny nangalarin'ny olo iray aman-dreny be io ny fananany de ny mampalahelo pasteur atovy de zao le taranany atioarina lazany sisa lazany sisa le hoe zay angeony ka tena olona nanana an'izao hoe izay rery any nanana ohatry zao tamin'izany fotoana zany izay ny nanakarena de maninonareo no mahantra ankehitriny maninonareo no mijaly ankehitriny maninonareo no potika fadirannovana ankehitriny tsotra be le izy pasteur atovy le ran'le olona izay nampijaliany le raha aman-dreny be tany aloha de mitaraina ary mahatonga n'andriamanitra ny teny mihitsy eto taona hoe voaozo na ianao zay mivolaza baiboly eto pasteur amin'ny andeny faraika ambe folo ary ankehitriny de voaozony ianao hiala amin'ny tany izay ny vava itenina ny raha ny rahalanao zay nalatsiky ny tanyanao raha miasa ny tany ianao tsy mba avokatra ho anao tsondreny hompanjenjena sy mpirenireny ambonin'ny tany ianao za pasteur tena miteny an'retolo reto hoe olona faran'zay nanakatao taloha fa izao tena anatina fafahambaraky ianao olona tena nanana ny maizy anao ianao ta eo amin'ny fatelopolo taona anao teo amin'ny faefapolo taona anao ianao fa dimapolo taona anao tena nanakarenakarena zao anao zao roa ambenipolo taona fa ienonao miainao anatina fafahmbaraka sy fampitena de tsarovy ny ran'olona zay mety nalatsakao tsarovy fa mety nisy olona maty mihitsy tany amponja zay no gadrainao tsarovy fa mety nisy olona maro zay no pitenao ary ny rahan'ireny olona ireny ny fitarainan'ireny olona ireny de misy fotoana miakatreo anatren'andriamanitra ary raha vao tafiakatra pasteur ireny fitarainan'ireny manomboka tonga ny ozina ary raha vao milatsaka amina olona anakiray io ozina io lehilahy ianao raha ho tafavoaka amin'ny fiainanao zany lehilahy taranaka raha ho tafavoaka io mbany fanozonana zany fa na de mifofotra mafy azy mianatra amin'ny mafy ary manao ny fomba tafavoaka anao ary misy karazana olona nge pasteur tena hoe manao ny ezaka rehetrarehetra mihitsy atafavoaka azy atafavoaka azy fa tena tsy possible ny ho tafavoaka pasteur ary tena eno mihitsy le taranaka rehetrarehetra raha tsy fefara daholo zay ny apasteur ny mampatahotra anahy indrindraindrindra ho atsika mpanao politika tony sanatsy mivava atsika mpanao politika ka diso milalao fiainan'olona loatra tsika diso milalao ain'olona loatra tsika diso milalao ran'olona loatra tsika ka ohatrany tsy problème atsika kory mieritreritra an'le hoe hiakatra eo amin'ny fitondrana ianao raha iandro any na tsy fantatro hiaro ny fitondranao ianao na ny sezanao ianao dia tsy maintsy hitaky ran'olona hoe risy ran'olona latsaka attention fa reny zavatra ireny anadinan'andriamanitra anao sy ny toy any tantaram-piainanao ary mitaranakao pasteur atovy tena marina zay pasteur ary ozy izy ny volazany tenyny soratra masina ao amin'ny bokyny mpitoroteny toko fahavalo andiny faraky ambe folo hoe saingy tsy valina vetivety ozy ny fiainany ratsy fanady izy zany no ikorizany amin'ny fanaovany ratsy kanefa de mipetraka foana lay teny zay averimberitsika eto hoe zay afafinao tompoko tsy maintsy ojinjainao ikaina rehefa nandatsaka ny rany rahalahany de tongoka de ozy andriamanitra manao hoe ankehitriny de voaozony ianao manana ny lanjangezabe zay teny zay hoe voaozony ianao teny raimbavy zay mamatotra fiainana de ozy izy manao hoe ary tsy avokatra ianao amin'ny tany zay asainao ary tena lazako aminao pasteur hoe misy olona zao tratran'zany eto miteny mijery an'ty fahita lavitra ty nandatsaka ran'olona ianao nankolaka na mivantana araka ny tenin'ny pasteur teo hoe mety mitifitra olona zay zao anakiray fa mety namon'olona ihany ko satria nalainao ny taniny na nalainao ny volany mody ny solokinao izy na olona mataony hoe ohatrany hoe mahatoky ianao de avy eo nivadika tampoko ianao dia maty olona io
vokatsy ny fisolokina vokatry ny fisolokina nataonao na arak'le resaka teo hoe imbetsaka ianao no mety nanao avortement zany hoe nanalazaza dia ianao tsy malala hoe fa inona ara ny antony ty aretiko ty inona ara ny antony ty fampitehako ty de mazava ho azy fa ny baiboly mihitsy no miteny ho voaoziny ianao ary ny faharoa tsy avokatra ianao amin'ny zavatra ataonao sa ny tenin'andriamanitra tamikainy zany ane lazako aminao pasteur tiana fa nisan'ny olona tian'andriamanitra satria io ny olona fanotelo ny teto ambony tany zany hoe akaiky ny fon'andriamanitra io fa nozonon'andriamanitra tamin'ny fotoana nandatsaka ny raha io raha io pasteur raha mba iresadresaka kely momba an'io tsika ozy izy ny tenin'andriamanitra eo amin'ny genesis toko fahasivy eo amin'ny andininy faefatra de ozy izy kanefa ny nofo zay mbola misy aina de ny raha no aza aminareo fa ny rahanareo kosa de adingitro satria ainareo zany eo amin'ny tanany mananaina rehetra no anadinako azy ary eo amin'ny tanan'ny olona de eo amin'ny tanan'ny olona avy no anadinako ny ain'olona izay mandatsaka ny ran'olona kosa de tsy zay mandatsaka ny ran'olona de mba alatsaka olona kosa ny rano satria tahaka ny endrik'andriamanitra no nanaovany ny olona jereo tsara pasteur fa ny olona zay mandatsaka raha de ozy izy ny baiboly ho adinitro aminao iny raha iny satria ny rano ho aina ao amin'ny raha ao zany misy aina zany ao anaty fonteny kely ty zavatra ty zany mahatonga atsika rehefa mamono akoho na mamono biby fiompy ianao ataonao sakafo de tsy mihinana raha satria ao amin'ny raha ozy no misy aina zany hoe rehefa mamono sakafo ianao ohatra hoe omby na ondry na akoho na vorontsiloza de tapao eo amin'ny tany ny lohany de ararao amin'ny tany ny rano fa tsy fihinana ny raha zay ny volazan'ny soratra masina eto ary eo amin'ny mahakasika ny ran'olona ndray de ozy izy ny baiboly manao hoe adinitro satria ainareo zany azonao moa zany hoe adininy zany eto amin'ny raha ohatra zao misy olona anakiray hiakatra tribonaly eo anosy de mety hoe nangalatra zavatra anakiray izy de ho tsara aina na mety misy ady ifanaovana aman'olona de ho tsara aina fa anisan'ny tribonaly lehibe eo anatrehan'andriamanitra fitsarana goavana eo anatrehan'andriamanitra ary izy andriamanitra mihitsy no manadana tsy mosesy na ny apôstôly no mpitsara eto fa tena andriamanitra mihitsy no manao an'izay fitsaran'zay manadina hoe nahoana moa nalatsaka ao ny ty rano ty olony ty nahoana ny novonoanao ty olony ty nahoana ty olony ty maty nono nataonao de ho adininy zay ary hitondra fanamelohana hitondra fahaverezana mandrakizay izay fanadinana makasika ny raha ny olona anakiray zay nalatsaka ao zay nisy fotoana pasteur mba diso fantatsika loatra angamba hoe fananinina moa rehefa namontsy ny olombelona andriamanitra de tsy novonjeny fotsiny tsotro zao tsika olombelona fa naniraka an' jesosy kristy tompo izy ary rehefa naniraka an' jesosy izy de nalatsaka ny rahan' jesosy nalatsaka ny rahan' jesosy kristy tompo ary ny rahan' jesosy inrery ihany no afaka manadio ny olona rehetrarehetra afaka manadio ny olona rehetrarehetra raha misy aminao tena mpamon'olona na mpanala zazana tsy haiko hoe inona ny fahotana zay ny ainanao de za de miteny amintsika raha vo mandreany ty fandarany ty anao na menany ty fandarany ty ka mbola mety matanjaka ianao zao sy mirijarija de ozy ianao hoe ny azo ty mbola mandeha tsara ny fiainako za de milaza aminao mato anao jesosy nandatsaka ny rano famelana ny eloko ao miantso anao andriamanitra ary zao antsoantson'andriamanitra zao de atonga anao ibebaka sy anonitra ny fahotanao teo anatrehan'andriamanitra anonitra ny fahotanao teo anatrehan'andriamanitra ny fibebahana ry havana de fahafozana ny lalanota fifonana ny amin'ny zavatra ratsy nataonao na de efa tsy manao an'izany ntsony azy ianao ka mety tsaiky aminao le vokany am'izao fotoana zao ary ny fibebahana ihany koa de mitaky fanonerana goavana manonitra ianao eo anatrehan'ny tompo ny am'ireo karazana fananana ny am'ireo zavatra azonao tamin'ny vonon'olona le olona ny vononao ny mety efa tsy otsony ary tena marina be le tenanao teo pasteur mampivaranontsana be le hoe
raha ny tantaran'ny firenetsika teto nisy raha latsaka be teto tamin'ny 1972 nisy raha nikorina teto tamin'ny 10 1991 nisy raha latsaka teto tamin'ny 2002 nisy raha latsaka teto tamin'ny volana janvier sy février 2009 izy ny tao ambadika reny mpanao politika dao ny tao ambadika reny zavatra reny de le olona maty fa ny mpanao politika miavana moramoretsy mahay famela tsara ihany ary mahay fanoana mihitsy azy fa ny vokatry le izy kosa pasteur Ertina tsara ny miavana tsara no famela heloko zava-dehibe mihitsy ary malagasy tokony hiavana ny malagasy fa ny vokatry ny ran'olona zay nalatsakao de tsy vita ny fampihavanana fa raha tsy miavana amin'Andriamanitra ianao ka manonotra ianao eo anaty an'Andriamanitra de hijinja ny vokatry ny nataonao ianao sy ny taranakao satria ozy izy eo ny baiboly ho adiniko aminao ny raha zay nalatsakao mpanjenjeny aina ary voaozy ny kaina vokatry ny ran'olona zay nalatsany ary dia za de milaza amitsika tsy vita moramora tokoa reny zavatra reny eo anatrehan'ny tompo ka miantso anao zay ho atsika mpanao politika na efa mitondry ianao na mbola mitondry ianao na mbola vo hitondry ianao tsaika ino zay toerana misy anao mety efa antitra ianao am'izao fotoana zao tsy afaka mikofoka mahery-tsony satria antitra ianao nefa fantatrao mihitsy hoe anisan'ny tompo marika tamin'ny fandatsahana ran'olona ianao de za de miteny aminao mbola mandray sofinao mbola mahita ny masonao mbola mitepo ny fonao de miantso tena miantso anao Andriamanitra fitiavan'Andriamanitra anao tompoko izy ao fandarana zao satria mianatra mantsika eto pasteur Ertina ny tantarany kaina eto le hoe kaina nandatsaka ny rano ralahany zany hoe prêt-à-pot aminy zany tena ratsoro de ohatrany hoe ohatra atsika eto Madagasikara de hoe malagasy raharay aminao zao na mety fianakavianao zao na mety olona mpiaramonina aminao zao de latsaka ny rano no nataotsika de am'izay fotoana zay miantso Andriamanitra mihavana amin'Andriamanitra ianao de mibeba ary manonera ny vokatry ny fahotana zay nataonao teo anatrehan'Andriamanitra manonera de mibeba Andriamanitra pasteur tena mamindra fo ary Andriamanitra tena mamela heloka ozy izy hoe raha iverina ianareo de ho raisiko indray fa io pasteur tena misy voka mahatsiravina ny famonon'olona mivantana na ankolaka marina de marina nge ny teninao teo ndraindray eny tsika aty andrenivohitra ny pasteur hoe mahitahita azonao tsika ty andrenivohitra nge mahitahita malala ministre malala mpitsara malala olona ambony malala lehibeana gendarme sy lehibeana police fatapatatsika daholo fa misy olona any ambanivohatra prêt-à-pot aminao reo olona ireo izy tambanivohatra tsy manana afa-tsy CPE de ozy izy ena hoe ararotiko reo alaiko ny tanina dongiko ny fananana izay efatra mena da fa rombahako ana samrery reo fa vitako manodina ny taratasy ho asa amrery fa amin'olona ane zany avy eo le prêt-à-pot aminao ary marary fo miakatra tension ampitahorinao amin'ny gendarme mipararetra matampoka ny tahotra mihitsy vokatry ny fandrahonanao azy de falerena hoe lasa iny ny ray maty iny ny fanindroany latsako ny tany zany tena deba zany tena zao attention rahalahy ianao any vola ihany ny fantatra hoe fa ny akoatrany vola misy zavatra be da be tsy fantatra ao akoatrany vola ianao mieritreritra hoe rehefa manam-bola de mahavita ny zavatra rehetra diso zany pasteur diso zany afaka mahavidy vola ianao fandrina tsara tare fa tsy mahavidy tsy azonao vidim-bola ny torimaso pasteur ary zany ny mahatonga mipanakarena sasatsasany pasteur tena luxe zany ao an-tranony to confort fa mialina manofoka kerin'ny trambo manofo totonony ompy manofo avadiky ny tomobile manofo azerany roplanina amin'ny alina tsy mahita tory akoatra ny adiny ray sasany ihany izy mahita tory na adiny roa eo anelanelany amin'ny roa ra sasany hatramin'ny efatra eo ihany izy mahita tory fa ny akoatra zay tsy mahita tory satria ianao mieritreritra fa rehefa manam-bola be de azonao vidina fa fandrina ny azonao vidina fa ny torimaso tsy azonao vidina afaka mividy hanina karaza-kanina ianao fa tsy afaka mividy fahazo tokomana
zany inge paster raha mijery ny olona somary sahirany ianao tena mihina-kanina mihitsy alefaso amin'eo fantan kokany rehetrarehetra hoinanany azy ampifangarony eo daholona firiviliana firivili fa jerenao rehefa mijery mimpanankareny ianao ohatra ny oviva kely zany tsy mihinana azy io akory ary izy fa oviva kely zany no araraka amina vera de inony ohatrany de ataonao inona nefa le vola ny olona raha manam-bola zany afaka mihina-kanina ve anao raha manam-bola tsy manana afa-tsy oviva kely akiray afaka mividy kanina be anao fa tsy afaka mividy fazy tokomana afaka mividy karazana fanafody ianao fa tsy afaka mividy fahasalamana hoaninao daholo karazana fanafody vitamine calcium ty traitement anazao ty traitement anazao fa izao ianao tsy mety tena salama tsy mety tena salama avaiza moa izy io pasteur misy zavatra napetraka Andriamanitra taminao hoe voaoziny ianao voaoziny ianao tsy mety milamitsaina izany na de efa milamima daholo raha zavatra rehetra azo pasteur tomobile nanana trano ananana ny zanaka ny andafy ny fiainana ohatra milamima ianao tsy anana n'olona trotro nefa ianao ohatra mikorotana ianao de matsapa an'izany ohatra mikorotana taitaitra satria tompoko misy zavatra tsy azonao vidiana vola zany tsy azonao ny zavatra rehetrarehetra azonao vidiana vola fa fiadanam-po fitsaharana filaminana tsy azonao vidiana vola zany pasteur ary zay le ozona napetraka Andriamanitra tao amikaina raha voavy namono ny ralahany izy mieritreritra hoe rehefa maty ny ralahako milamima rehefa maty ny ralahako milamima fiainako azoko daholo ny zavatra rehetrarehetra za rery ny mpandova kinandro maty ny ralahany fa vo maika nikorotana ny fiainankaina pasteur ary ny baiboly ary de nilaza tsara amin'ny andiny faharoambifolo raha miasa ny tany ianao de tsy mba havokatra ho anao intsony izy ho mpanjenjena sy ho mpirenireny ambonin'ny tany ianao mazava mivolaza ny baiboly pasteur ho mpanjenjena sy ho mpirenireny mahatonga ny olona io pasteur ohatra mirenireny fotsiny ohatra ankainy sy manjenjena fotsiny misy zavatra tokony bebahanao rahalahy misy zavatra tokony ho tapahanao misy ozonao pasteur tokony ho tapahana misy ozonao tokony ho tapahana fa lasa mpirenireny ianao ohatrany hoe manatena tsy misy de manatena pokaty ohatrany lany fotoana fotsiny lany fotoana miodina maraina mivoaka maraina de mody ariva tsisy nininina de nandeha ny ray volana niodina maraina nivoaka maraina de niody ariva tsisy nininina nandeha ny heritaona mivoaka maraina mody ariva tsisy nininina zao ianao zao tao anatin'ny 10-12 taona miodina ohatra milanjalanja dossier kely eny ohatra milanjalanja dossier kely sy nrehetrarehetra eny ohatrany hoe raha vao mijery nypozinao zany de tena makary de mitondra laky lehibe dehibe zany ohatra mitondra laky lehibe dabe zany de ohatra makasary foana isaky mimetsika ohatra ny makasary isaky mimetsika de raha jerena ny CV anao ohatra ny olona tena hoe mavita zavatra zany ianao misy ao aminao daholo ny karazana taratasy avy ary ministère ny population ministère ny travaux publics ministère ny information anananao daholo fa tsy hita hoe makaizy ianao tsy hita hoe manahoana fa ohatra manjenjena de mindram-bola manolo-letsy atao frais de mindram-bola manolo-letsy anamboarana dossier de mametraka demande aty de ohatra ny manjenjena jereo angera lasena bavy malala so de nisy zavatra tsy nety nataon'ny ray aman-dreninao so de nisy zavatra tsy mety nataon'ny dadanao na ny dadabe anao so de diso nandatsaka rahan'olona loatra namon'olona na mivantana nakolaka ieninao ny tantarany hoe ohatra ny tena tsy de nanao ny tsirariny loatra izy reny ohatra ny tena nanao zay nampalahelo ny fianakaviana jerenao am'izao fotoana izao na ny fianakaviana any ambanivohatra ary ohatra mandatsa anareo taloha ny olona natahotra anareo fa am'izao nareo latsain'ny olona hoe reny ny taranaki-ranina raha tsy toetra reny jereny ny afarany ianao mandeha mandevina any ambanivohatra ny olona raha mandeha mandevina any ambanivohatra mba misy mpangady fasana ianao na mpangady fasana raha tsisy satria na nytaranaka reo menakavy ara efa halan'ny olona hoe reny de tena mangidy hoditra amin'ny fiarahamonina hitanao fa misy zavatra tsy mandeha fa manjenjena fotsiny de mpirenireny fotsiny izy io pasteur misy ifandraisany be amin'ny tantarankaina amin'ny fiainan'ireo olona ireo nisy raha nalatsaka tao nisy olona maty tao vokatry ny tsirarany nisy olona tena tapaka lalany raha tao narary fo tao maty tampoka tao vokatry ny tsirarany ary eo ale fibebahany raha resantsika zany pasteur tsy fandatsana an'reto olo reto akory
raha mirenireny ianao na manjenjeny ianao makety sy makero anao aza verinao fa mandatsy anao ty fampianarana sy toriteny ty fa ty ilaza aminao kosa hoe miverena amin'Andriamanitra de mibeba ary tsy fibebahana malemilemy tsy fibebahana tsotsotra mody atao eo imolotra tsy fibebahana eo imolotra mody hoe mandatsaka ranomaso nefa tsy amin'ny fo akory tsy zany pasteur fa tena fibebahana satria tsy ho tafavoaka mihitsy ireo olona reo pasteur tsy ho tafavoaka ao ambanin'io fanozonana io ianao raha tsy tena fibebahana marina ary fibebahana lalina no ataon'reto olona reto pasteur fibebahana marina ary fibebahana lalina no ataonao tsy possible ho tafavoaka ao ianao ianao mety manontany hoe mahalala ministre ranina mahalala ny SGA aiko ny directeur aty fa jerenao ange ndanany makany fa raisy ny dossier anao de izy miteny aminao ao fa atsoky raha vao misy lalana firy volana zay ianao no nanatona tany nefa hatramin'ny androany tsy misy lalaka ivoahana manatona ny lehibe anao ianao ao amin'ny ministera misy anareo satria fa tokony mba hisonitra grady tokony mba hisy poste ianao fa ohatra ami'renireny fotsiny ianao manana gradina général manana gradina colonel tsisy toerana tsisy poste tsisy nininina fa mandraika ramakely le isam-bolana fotsiny sita fa ohatra nimezan'ny olona fotsiny ianao de ianao mba manatona ny lehibe anao hoe zangy ato hoe mba ty karakaro kely any aloha mba nanonano kely mba jereo place any de ozy ny lehibe anao hoe alao fa tadidiko ianao rangava tsikisanao ny promotion ray karakaraiko ianao aiza zao efa roa taona ianao ara mandondonao amin'ny braoany efa tsy raha intsony miantso azy telefôna tsy raisintsony manjenjena satria misy zavatra tokony hovahana ny fiainanao ao ary zany ny mahatonga anao ohatra tsisy olona mila anao intsony eto ambonin'ny tany zay ny fiheveranao mifindratra anao to ary eo paster misy karazana olona sasatra mifindratrano satria enjehan'ny trosan'olona mipetraka tsy mahavoky de miletika ao anaty elakelatrano any vo misy olona mahalalalalandray na mahavoky de miala lavitra indray lasa mipetraka any ambondratrimo mandositra trosan'olona fotsiny misy mahalalandreo any ambondratrimo de lasa tampoka le mifindra ndray mitady toerana kaikaiky nandoha rano fotsy any anaty tanàna be any mepita tamimbany de tena manjenjerina mandositra trosan'olona de tena ao anatina olana oziny ray paster ary mahatonga anao mandositra mifindratsy tsy hoe programa ny tompo tsy hoe fafinaretana ho an'Andriamanitra ny mahitanao miaina am'ireny fa misy zavatra tokony hovahanao pasteur atofo misy zavatra tokony hibebahanao lalina ao fa io fiainana manjenjena sy mirenireny io ozina io pasteur tokony ahita tao ianao am'izao fiainana zao ve ianao tsy ahita tao fa de mirenireny eraky ny tanàna fotsiny mamonjy ny havanao sy mialokaloko amin'ny fianakavianao fotsiny mbadiny eo nge rahalahy misy am'tsikireto ny vadinao no mamelona anao tsatsy miteny hoe ratsy zany pasteur atofo tsy hoe ratsy zany hoe ny vadinao fa ianao hatram'izay nanambadiana de ohatrany tsy hita hoe ahoana fa de mikarakara zaza ao tokantrano de mikarakara trano mahandro koany nefa raha ny diplôme manana diplôme tsara lavitra no vadinao ianao fa indrisy de tsisy nininina fa de ianao ndray mikarakara tokantrano de madama ny miasa de marary fo amin'ny asa rotapiaro fotsiny ao ianao marary fo amin'ny asa rotapiaro ao anao hoe ahoana reny zavatra nitranga tany amin'ny madamako tany sao de niaraka tamin'ny directeur sy ny chef de service ndray tany za raha laha miteny aminao tena mibebahy ianao de aza miavonavina aza be ambipo satria mampalahelo amitsika koa nge pasteur reto olona sasatsasa ndray de zao efa potika efa tsisy nininina mbola miavonavina ihany mbola miavonavina ihany ary na mahita nyty fandarany ty any izy mahafinaritra fotsiny efa manomboka tsy de miteny firy-tsony izy fa tamin'ny voalohany izy mijery zao fandarana zao manana zavatra itsikerana foana manana reo ndray alefasa aloha enonan'ny redirediny zalahy reto de mbola zany ihany ny vavanao nefa efa potika amin'ny fiainanao za tsy miteny aminao tongavany amin'ny fiangonanay pasteur tsy mitona andretolo reto zay tsy mitonanao tongavany amin'ny fiangonanay fa za miteny aminao miverena amin'Andriamanitra de mibeba fa nisy zavatra tsy nety tao nisy ran'olona latsaka tao nisy tena alahelon'olona tao nisy olona maty tao no mety noho nataony dadanao sy ny dadabe anao noho nataonao mihitsy azy nisy olona maty tao vokatry ny tena fisolokina olona tena nisy fiainan'olona potika tokatran'olona potika ao vokatry ny fisolokina nataonao verena amin'Andriamanitra fa mamindra fony tompo melohany amarana antsika azy pasteur atofo misy vokany ry havana ny raza inalatsaka ary fantatsika teo arak' izany fanazavany zany fa rehefa ratsaka ny raha ny abela de nitaraina tamin'ny avaty amin'ny tany aty no nitaraina teo anatrehan'Andriamanitra io raha io ary faharoa manarakaraka zany de zao
tonga voaozony tsaina lava be pasteur raha mbola anaratsika zay mahakasika ny hoe inavy le ozona anazy an-tsaina fa be dehibe ny fahatelo de zao tsy mahavokatra mihitsy tsaina zany isaky ny manao zavatra ary ny anankiray fahaefatra farany lasa pirenireny tsaina arak'ilay famitinana zay fa norenesitsika teo zany hoe raha mifanandrify am'izany zavatra zany a ny fiainanao de araka ny torohevitra teo foana miverena amin'Andriamanitra de mibeba mifonao manontolo manonera ny fahotanao eo anatren'Andriamanitra misy andalatsoratra masina anankiray ovakiko pasteur Ertina melohan'ny amaranantsika azy ao amin'ny Samuel faharoa toko 12 de eo amin'ny andiny fasivy sy manaraka de ozy ny soratra masina hoe koa nahoana ianao no nanamavo ny tenin'i Jehova ka nanao zay ratsy eo masony Oria Etita nasianao ny sabatra ary ny vadiny nalainao vadinao eny efa novinonao tamin'ny sabatra ny taranaka amona izy koa noho izany de tsy ala amin'ny taranaka mandrak'izay kosa ny sabatra satria nanamavo ahy ianao ka naka ny vadiny Oria Etita ho vadinao izao kolona zay ny Jehova indro zao efa tonga loza avy aminao ao amin'ny ankonanao ihany ary esorika eo masonao ny vadinao ka omeko ny namanao ary izy andry amin'ny vadinao am'izao tandro be nanary zao fa ianao nanao zany tao mangingina ary za kosa haneho zany zavatra zany eo anatrehan'ny Israely rehetra amin'izao atoandro be nanary zao ity misy famonona olona ankolaka tiany David Batseba vadiny Oria Etita ozy ny soratra masina de ny vonony akolaka manao hoe alefa soana anatin'ny ady any io zala ho voatifitra any alefa soana farany aloha de voatifitra io de tanteraka tokoa ny fikasan'ny Davida fa maty Oria Etita fa le fikasany ny tanteraka fa ny vokatry le famonony any Oria lay ozona nateraka lay izy de novalian'Andriamanitra araka ny fahotana izy sady nalainy ny vadiny le olona no mbola novonono lay olona de ozy ny afatra avy any amin'Andriamanitra manao hoe tsy hiala amin'ny taranaka ao mandrak'izay ny sabatra ary ianao nanao zany tao mangingina fa ho aseho an'Andriamanitra amin'ny atandro be nanary ino moa evy zany teniteny zany pasteur ny famonon'olona nataonao de misy fiatraikany amin'ny taranaka ao mandrak'izay indrindrandrindra ireto olona tsy mety mibebaka reto olona maniratsira efa vomafy nefa mbola maniratsira ihany de tsy mety hiverina amin'Andriamanitra fa hoe rediredi ny mpitoroteny zany redirediny sekta zany de za de milaza aminao isy fiatraikany amin'ny taranaka ao zany zavatra zany ary vokatry io famonon'olona sy fahotanao io de ho hitan'ny olona tahaka niny atapoka voana amin'ny atandro be nanahary ny fampitenao sy ny faharavanao sy ny fijaliana zay azo anao ary ny vokatry ny fahotanao tena miariary io ary be dehibe indrindra fa tratran'io pasteur am'izao hoe na mpanao politika na olona tsotra na izy de tena miseho miariary ohatrany hoe atandro be nanahary hoe reny ny fahavoazana vokatry le fahotana vokatry le famonona olona na ankolaka na mivantana koa miantso anao Andriamanitra ry havana araka ny teny mpanompon'Andriamanitra teo zay tsy taonanao hoe avy ety amin'ny fiangonana misy anay fa izao raha ohatra ka mety aminao de manatona any amin'ny pasteur anao de mibeba mangatà torohevitra mangatà torolalana na rehefa vita ty toroteny ty de mandoly eo tongotry ny eo ambony sezanao eo tongotry parafaranao mibeba eo anatren'Andriamanitra fa tsy ho afa bely ianao vokatry ny raha zay nalatsaka ao tahaka ny tsaina zay nandatsaka raha tsy afabela teo anatren'Andriamanitra i Davida nandatsaka raha fa tsy afabela teo anatren'Andriamanitra lala tokana ihany tompoko lala tokana ihany fiverenana amin'Andriamanitra fiverenana amin'Andriamanitra amin'ny fo manontolo io le tenentsika foana pasteur hoe tsy hoe mody mivavaka na mody mifopony eo na mody mitomanimany eo na mody misentosento ao na mody manao malahelo hoe ay za mihitsy mitena tratran'zany toroteny zany tena mety efa ty amiko mihitsy zany tsy zany no ilainy fa tena enao mibebaka amin'ny fonao manontolo de miverina tanteraka amin'Andriamanitra de za mahatoko pasteur hoe na izany na tsy zany ny zavatra mahazo andretolo ndreto ka hiverina amin'ny tompo izy de misy fanatenana ihany tena misy fanatenana ihany misy fanatenana i Davida ane rehefa niverina tamin'Andriamanitra de izao namindra fo amin'ny Andriamanitra fa ikaina voalaza ny tenin'Andriamanitra mivakitsika teo fa ikaina ane tsy miverina tamin'Andriamanitra nandositra ny tavan'Andriamanitra izy tsy tia hita ny tavan'Andriamanitra mihitsy ikaina fady tamikaina zany mibebaka zany ary dia zay no natonga ny ozona ny toetra amin'ny kaina sy ny taranany mandraka androany ka ohatrohatr' zay ny afatra zay tia nampitaina tamitsika eo mpamaraparana antsika pasteur Ertina vavaksika makasitraka andrena tompo mamela ny eloka ianao tompo mamindra fo aminay ianao
ekena fa tsisy olombelona tsy nanota teo anatrena tsy nisy olombelona zay tsy nanao ratsy zany kanefa raha miverina aminao izy ka tena miverina aminao dia ho raisinao tompo zay tena miverina aminao ankasitrao reto raha lasenabavy reto ary mamin'ny raha fo amin'izy ireo misy amin'izy ireo tena be noho ny eloka vitany ny valim-pahotana zay nataony nefa raha tena ibebaka sy fona aminao izy dia ho raisinao ndray raha tena ibebaka sy fona aminao dia ho raisinao ndray makasitraka indrindra tompo tahio reto vahoaka reto zao mpanaraka fandarana zao anangana ny fiainana eny anao dia amelany elony anao ary hitsangana tokoa ny fiainany androany miaraka amin'i Jesosy ary zaho mino fa na inona na inona fahotany raha tena hitodika aminao izy dia ary raha tena ibebaka dia ho raisinao indray amen izay sainga amin'izany pasteur ny fotoanantsika teto androany fa dia ho amin'ny manaraka toizantsika ny samitain'Andriamanitra tompoko veloma daholo